Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady fahafolon'ny volana novambra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 11n'ny volana novambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana mahakasika ny alondrano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hisy tandrifin-drahona mitsitokotoko ny tolakandro. Ho avy atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe an-dranomasina, ny haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy, hatrany Mahanoro, andrahona amin'ny ankapobeny ny andro. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adidim-panonja na anonjabe an-dranomasina, haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Farafangana ary hananika hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Taolagnaro. Anonjabe ny ranomasina avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra hahatratra 2,3 metatra kosa any atsimon'i Vangaindrano. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Morontsiraka andrefana tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anjoabe an-dranomasina avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Ho lalovan'ora tandrifindrahona ny takariva. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonja an-dranomasina avy ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, hisy tandrifin-drahona mitsitokotoko ny vao maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hisy tandrifin-drahona mitsitokotoko ny takariva. Hiovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.